fa te hilalao be. Ndao aloha hanao raharaha dia avy eo milalao e. Za aloha andeha hanampy an'i Neny hanasa vilia ka. Za andeha hampiri-trano. Za indray andeha hiborosy nify sy hisasa tarehy. Efa vita daholo ve ny raharahanareo? Nenà aloha efa vita e! Nenà koa! Andao amin'izay hilalao e! Lesona azo tsoahana antsika ankizy rehefa vacances izany an! Matory maraina. Mivavaka rehefa mifoha dia avy eo mamaky Baiboly. Dia rehefa avy eo manampy ny ray aman-dreny manao raharaha. Rehefa avy eo milalao amin'izahay.